Aleluia. Mbola faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho anio alakamisy 7 ny volana Janoary 2024. Ry ava-malala ao amin'ny Tompo. Anio aho dia anambara aminao ilay teny izay nomeny Fanahy Masina tamin'ny voalohany taona izany. Ilay teny anankiray zany izay nomeny mombany amin'ny fampitandremany antsika zany amin'ity taona ity. Ny amin'ny zavatra tokony hialantsika sy ny tokony zany ho ataontsika zany mba hampamendrika antsika sy hampamarina antsika eo anatren'Andriamanitra satria ny tompo avy tsara ary tena ho zava-doza ny zavatra iseho dia mampiomana antsika foana izany isaky ny voalohany taona zany raha mbola tsy miala ity isika mba hiovantsika bebe kokoa satria tombonandro antsika izany. Tombonandro nomeny Iray ho antsika mbola ahafahantsika mibebaka. Ry havana, hiaraka hivavaka isika alohany hamakiko ny teny sy anazavany Fanahy Masina izany teny izany ary misy verset vitsy ihany koa zany nomeny Fanahy Masina. Hiara hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, misaotra anao, midera anao, mankalaza anao, manaja anao Ray, satria anao no Andriamanitra ary tsy misy toanao. Ray malala ity aho manetry tena eo atongotrao Jesosy anao ny asanao. Ka oky anao Fanahy Masina no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofoko dia angina tsy anakery amin'izao fotoana izao. Ary koa ny olonao tsiraray avy dia netry tena ary ankatoanao Ray satria ianao no manova, ianao no mikarakara anay. Ka sokafo ny masom-pananay tsiraray avy mba aizanay mankatoanao, aizanay manao zay sitrakao Ray malala hovay izay, amboary izay Ray zay miantso anao, zay mibebaka eo anatrehanao Tompo, mamela anay, mamindra fo aminay Ray satria tsy mendrika izay. Zinona moa izay Tompo ka mamela ny tsy famendrehako ianao, mamela ny fahotako ianao Jesosy diovy amin'ny ranao soa aho sy ny ankohonako, diovy amin'ny ranao Jesosy mba ho mendrika eo anatrehanao. Fanahy Masina ity aho vonina anao ny asanao, ka raisy ny kontrola ny tenako manontolo Fanahy Masina Tompo malala ianao Jesosy no mpanafaka, mpandoro, mpandrava ny asan'ny maizina rehetra Jesosy. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiko sy androako ny asa matin'ny Satana rehetra, zana-tsipika zay mitady alefa ny anafokanay dia adorana amin'ny ranao zany Jesosy, satria ny ranao dia afy mandevina mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy ambinina izany fa entin'ny rivotra toy ny lavenina ny tany foana izany. Misaotra anao Jesosy satria anao no manda afo manodidina anay, ianao no manda afo manodidina anay Ray ka ambeno ao anatin'ny mandanao izay. Misandrata Ray malala eo anatrehan'izao tontolo izao satria ianao rery no Andriamanitra, ianao no Andriamanitra ary saro-piaro amin'ny anaranao ianao. Ianao no ajaina, ianao no tompoina, ianao no asandratra. Ka misaotra anao Ray voninahitra dia ho anao irery ihany, mandrakizay. Amen. Ry ava-malala ao amin'ny Tompo, araka ny teny nolazaiko tery am-piandohana dia tenin'Andriamanitra anankiray zany nomeny ho antsika amin'ity taona ity. Efa novakiko teto ihany ilay tenin'Andriamanitra, fa ho averiko vakiana zany dia ny Fanahy Masina no anazava azy ho antsika tsiraray avy. Ao amin'ny bokin'ny Salamo 7:7. Andininy 7 dia izao no vaky teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Aoka ho menatra izay rehetra manompo Sarin-Javatra voasokitra, sy mirearea ny amin'ny Andriamanitra tsy izy. Miankohofa eo anoloan'ny Tompo ianareo Andriamanitra rehetra. Amen. Ry havana, io teny io no tonga tamin'ny teny sasany izay nomeny Fanahy Masina tamin'ny voalohany taona. Io teny io dia manambara ny amin'ny fanompo-tsampy. Tena mananatra antsika ny Tompo
tokony hiala amin'ny fanompo-tsampy izay mbola manompo sampy. Ry havana, efa misy video any vitsivitsy manambarany amin'ny fanompo-tsampy. Ny anankiray amin'ireny dia ninana fahany tompo ay tamin'ny fanompo-tsampy. Afaka tadiavinao dia enonao. Fa zava-doza mihitsy ny fanompo-tsampy satria isatana no rainy sampy. Ny fanompo-tsampy zany dia ilay Andriamanitra tsy izy. Andriamanitra akely. Zay ny teneny eto, akely zany. Izay no atao hoe fanompo-tsampy. Maro isan-karazany izy ireo. Raha ohatra ka manao sarin-javatra voasokitra ianao, na ohatra hoe misy koa fiangonana mampiasa, ohatra hoe ity rano ity, na alaina tany Jerosalema, na hoe fasika avy any Jerosalema, dia ity no ampiasaina, na hoe ity menaka ity no vidiana tany Israely ohatra, dia hoe ity masina ity, mitandrema tompoko. Fa tsy masina izany. Afaka ataonao ny mividy eny amin'ny mpivarotra, dia roanao devoly dia amasininao. Zay no nampianarin'ny fanahy masina. Aza mba matokotoko foana zavatra tsy voalaza anatin'ny Baiboly. Ary ny zavatra voalaza anatin'ny Baiboly dia manambara marina fa tena fanompo-tsampy ny sary voasokitra. Izay no mahatonga ahy mahasamy teny ny zavatra marina araka ny tenin'Andriamanitra. Eny tompoko, ry havana, sokafo ny masom-panahinao, tsy mitsara akory, fa ny tenin'Andriamanitra no manambara. Ry havana, tsy mitsara fiangonana ao akory, fa ny tenin'Andriamanitra no tsy maintsy arahantsika. Ary mahavery ny tsy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Ho ambarako aminao ny verse, na dia efa nambarako tety ihany ary ho ambarako aminao ny verse manambara ny amin'ny zavatra ampiasain'ny fiangonana maro, ireny statut ireny. Marina ny tenin'Andriamanitra. Marina ny tenin'Andriamanitra. Tsy manenjika fivavahana na iza ao. Fa manambara ny tenin'ny tompo mba amonjena ny fanahinao. Ry havana, tiany tompo hiditra any an-danitra isika. Ry havana, ity tenin'Andriamanitra ity dia marina ary tsy miova. Andriamanitra dia afo mandevona, ary afo be no ovantan'ny mpanompo sampy rehetra. Afo be. Eto amin'ity Salamo 7:20 ity, raha mamaky kely eo ambony isika, andao vakintsika, dia hoy ny teny tompo, averiko kely eo amin'ny 9 dia midinao dia mangataka anao hiaino tsara. Hoy ny tenin'ny tompo hovakiko amin'ny anarany. Ny tompo no mpanjaka, aoka ioby ny tany, aoka iravoravo ny nosy marobe, raona sy aizim-pito no manodidina azy. Fahamarinana sy fitsarana marina no fanorenany seza fiandrianany. Misy afo mialoha azy, ka mandevona ny fahavalony manodidina izany. Amen. Ry havana, afo no mialoha an'Andriamanitra. Afo no mialoha an'Andriamanitra. Ary mandevona ny fahavalony manodidina azy. Manodidina azy. Ry havana, mila isika matahotra an'Andriamanitra. Eo amin'ny 7 dia manambara ilay teny novakintsika teo. Momba ny amin'ny hoe aoka ho menatra izay rehetra manompo sarin-javatra voasokitra. Sarin-javatra voasokitra.
voasokitra. Inona io sarin-javatra voasokitra io? Efa any amin'ny video hafa any hoy iaho. Fa averiko indray satria nomeny fanahy masina eto ity teny ity. Nomeny antsika amin'ity taona vaovao ity. Raha mbola omeny tompo ery aho ka saina amerina na impiry ho any fanahana olona na iray aza dia miteny aho tompoko. Satria matahotra ny tompo aho, sao de anadinany ay ny ranao rehefa tonga ny fotoana ialako ety. Io sarin-javatra voasokitra io dia teneny eto aloha hoe Andriamanitra kely zany io. Satria hoy ny toyany hoe sy mirehare ny amin'ny Andriamanitra tsy izy. Miankohofa eo alohan'ny tompo ianareo Andriamanitra rehetra. Andriamanitra kely zany io didin'Andriamanitra hoe iankohaka eo anatrehany. Ao amin'ny didy 10 Eksodosy 20, miangavy anao amaky azy. Dia manambara sahady ny amin'ny tokony tsy anaovana sarin-javatra voasokitra ary koa ny ivavahana eo anatrehany izany. Mazava tsara ny teny hoy aho. Tsy mitsara fiangonana na iza na iza. Oka isika tompoko tsy fikitra amina trano na anaram-piangonana fa ho very ianao, ho very tanteraka ny fanahinao. Tsy misy any an-danitra hoe eto protestante na eto katolika na eto adventista na eto Jesosy mamonjy. Tsisy an'izany any an-danitra. Fa ny tompo Andriamanitra no lohany isam-batan'olona isika tsiraray avy izay zanany. Izy no lohany fiangonana. Isika no zanaky ny fiangonana. Ny anarantsika maha-olombelona antsika tsiraray avy no iantson'Andriamanitra antsika rehefa tonga ny fotoana ialantsika ity. Hoe ho faty raha anina fa tsy hoe ho faty ny fiangonana zao. Hoe trano ohatr'izao. Ka eto amin'ny boky Eksodosy dia efa nanambara sahady ny tompo Andriamanitra raha nanomeny didy 10 tamin'ny Mosesy eo amin'ny andininy 9 fa tonga dia miteny hoe, ovakiko amin'ny anaran'i Jesosy tompo hoe aza manana Andriamanitra hafa. Andriamanitra kely zany io fa izao ihany. 14. Aza manao sarin-javatra voasokitra na izay mety ho endriky ny zavatra izay eny amin'ny lanitra ambony na izay ety amin'ny tany ambany na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany. 15. Aza miankohoka eo anatrehany ary aza manompo azy. Fa izao tompo Andriamanitra dia Andriamanitra sarom-piaro. Ka mamaly ny eloky ny Iray amin'ny zanaka hatramin'ny zafiafy sy ny zafin-dohalika dia aminy izay mankalahay. Nefa mamindra fo kosa amin'ny olona arivo mandimby izay tia ay ka mitandrina ny didiko. Amen. Zany hoe mankahala an'Andriamanitra izany izay manao izany. Manao inona hoy izy? Manao sarin-javatra voasokitra mitovy amin'ny endriky zavatra any an-danitra na ety an-tany na ny ambanin'ny tany. Ambara ny tenin'Andriamanitra tsara, ambara ny tsara. Ary koa miankohaka eo anatrehany, miankohaka eo anatrehany. Zay le statut nambarako teo. Fanompo-tsampy izany tompoko. Aza manaraka be fotsiny olombelona re tompoko, fa raisy ny tenin'Andriamanitra.
Io no anadinan'Andriamanitra antsika rehefa tonga any an-danitra isika. Izay voasoratra ato ane no anadinany antsika eo anatrehany raha tsy tanterahantsika. Ka iteny ve ianao rehefa tonga any an-danitra hoe eo amin'ny fitsarana hoe i mon père Rahanina no niteny tamiko ka nenoko, na hoe pasteur Rahanina no teny tamiko hoe hosory ty menaka ity fa avy any Jerosalema de nenoko. Nefa napitra devoly amin'ny tenanao ianao. Tsisy olona afaka hanavotra antsika. Rehefa hiala ety ambony tany isika, rehefa alainy Iray ny fofinaintsika dia vita treo. Vita treo. Tsy afaka anao na inona intsony. Fanamarinana anankiray ihany koa mombany amin'ilay statut. Mba tsy teny hoy aho ianareo hoe mitsara fiangonana io mpanompon'Andriamanitra io. Fa ny teny n'Andriamanitra no anamarinako azy, anamarinany fanahy masina azy, mba tsy ahafahanao miala rehefa tonga eo anatrehany Tompo ianao. Raha ohatra ka nahareny teny teto nefa tsy nakatoa an'Andriamanitra. Ao amin'ny bokin'ny Isaia horaisintsika io. Lavalava ilay verset fa hovakiako dia miangavy anao ao tompoko hiaino tsara satria tsy ho hazavaiko en détail le izy rehefa avy eo. Fa ambarako zany izay tiany fanahy masina ambara. Dia hovakintsika ny eo amin'ny Isaia 4:7. Io zany no manambara ny amin'ny fanompo-tsampy ilay Sarin-Javatra voasokitra. Horaisintsika io Isaia 4:7, hovakintsika manomboka eo amin'ny andininy 9 dia ajanontsika hatreo amin'ny andininy 10. Hovakiako ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Momba ny amin'ny Sarin-Javatra voasokitra zany eto hoy ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Izao no lazainy Tompo mpanjakan'i Israely, mpanavotra azy, dia Andriamanitra tompon'izao rehetra izao. Izao no voalohany, ary izao no farany, koa tsy misy Andriamanitra afa-tsy izao. Ary iza moa no tahaka ahy? Aoka izy hiteny mafy, aoka izy anambara sy andahatra amiko, izay niseho hatr'izay nampitoerako ny firenena fony fahagola. Ary aoka ambarany koa izay zavatra ho avy sy mbola ho tonga. Aza matahotra na mangovotra ianareo, tsy efa nampandrehanareo hatramin'ny fahiny va aho ka nanambara taminareo. Eny, ianareo no vavolombeloko, moa misy Andriamanitra afa-tsy izao va? Tsia, tsy misy vatolampy, tsy mahafantatra ao. Izay mamorona Sarin-Javatra voasokitra dia zava-poana avokoa, tsy mahasoa akory ny zavatra tiany indrindra. Ireny dia vavolombelony, sady tsy mahita ireny no tsy mahalala. Koa hitsanga menatra noho izany izy. Iza no namorona Andriamanitra na nanao Sarin-Javatra voarendrika izay tsy mahasoa akory? Indro homenatra ny namany rehetra, fa ny mpahay tao-zavatra nanao ireny dia olona ihany. Aoka hivory izy rehetra ka androso. Aoka ho raiky tahotra sy homenatra avokoa izy. Ny mpanefy dia mandoro ny fiasany tahaka ny famaky ao anaty vainafo, ary manamboatra azy amin'ny maritoa, miasa azy amin'ny sandriny matanjaka izy, nefa nona izy, ka ketraka ny heriny, tsy misotro rano izy, ka reraka. Ny mpandrafitra dia manenjana ny kofehy sy manamarika azy amin'ny fanoratana, manamboatra azy amin'ny vakona izy,
ary manamarika azy amin'ny fanoritam-parobolana. Mahavita azy ho tahaka ny endrikolona izy, tahaka ny hatsaran-tarehiny olona, mba ampitoerina ao an-trano. Mikapa hazo sedera izy, ary maka hazo kipreso sy hazo ohaka izay efa nitompo tany anala. Mamboly hazo kesika izy, ka ampaniriny ranonorana izany. Fanaovany olona kitay izany, ary analany amindroany. Ampirehetiny izany mba anendasany mofo, sady anaovany Andriamanitra ka hivavahany. Eny, anaovany sarin-javatra voasokitra koa izany, ka hiankohofany. Ny atsasany amin'ny ilay hazo dia dorany amin'ny afo. Ka amin'io atsasany io no andrahony ny hena hohaniny. Manatsatsika hena izy ka avoky. Eny, mamindro izy ka miteny hoe, aha, mafana ao izany, nahita afo ao. Ny hazo sisa kosa dia amboariny ho Andriamanitra, ho sarin-javatra voasokitra. Ka miondrika sy miankohaka eo anatrehany izy, ka mivavaka aminy hoe, vonjeo aho, fa Andriamanitra ianao. Tsy mahalala na mahafantatra ireny, fa voatampina ny masony ka tsy mahita. Toy izany koa ny fony ka tsy mahalala. Tsy mieritreritra izy na mba manana fahalalana sy saina akory hitenenana hoe, nodorako tamin'ny afo ny atsasany. Eny, nanendy mofo tamin'ny vainafo aho, nanatsatsika hena aho ka nihinana. Koa ny sisa dia ataoko fahavetavetana, hiankohaka eo anatrehany vatakazo aho. Homan-davenina izy, voafitaka ny fony, ka nampivily azy. Tsy mahavonjy azy izy na mahalaza hoe, moa tsy lainga va no eto an-tanako havanana. Amen. Ry havana, lava be ny ten'Andriamanitra vakiantsika, fa Nasain'ny Fanahy Masina no vakiana. Mazava tsara aminao angamba raha niaino ianao, fa ny ten'Andriamanitra eto dia manambara mihitsy ny amin'ny hoe sarin-javatra voasokitra dia olona anankiray zany manompo tapakazo, mandoalika mivavaka amin'ny hazo. Zava-doza izany. Eo ihany koa ny amin'ny ohatrany mpanefy araka ny ten'Andriamanitra eto. Zany hoe ny mpanefy dia mandory ny fiasany, tahaka ny famaky ao anaty vainafo. 2:12 io ary manamboatra azy amin'ny maritoa. Miasa azy amin'ny sandry matanjaka izy, nefa nona izy. Ka ketraka ny heriny, tsy misotro rano izy ka reraka. Dia ny 13:12 hoe, ny mpandrafitra dia manenjana ny kofehy sy manamarika azy amin'ny fanoratana, manamboatra azy amin'ny vakona izy, ary manamarika azy amin'ny fanoritam-parobolana. Mahavita azy ho tahaka ny endrikolona izy, tahaka ny hatsaran-tarehiny olona, mba ampitoerina ao an-trano. Ry havana zay le izy. Manao endrikolona. Vita tahaka ny endrikolona io dia ataony ao an-trano. Any amin'ny fiangonana koa izany. Inona statut hitantsika any amin'ny fiangonana maro. Tahaka ny endrikolona hoy izy. Enao mahalala hoe ity endriky Jesosy, ity endriky Maria, ity endriky Paoly. Ry havana zava-doza, dia mandoalika mivavaka eo an-tongotra niny. Manoroka mihitsy ara. Zava-doza re tompoko, mibeba.
fa matotonga ny tenin'Andriamanitra tamin'ity taona ity dia ho avy izy tsara. I tsara araka ny teny omenatra izay manompo sarin-javatra voasokitra. Omenatra i zavatra anjo ho afa-baraka. Ry havana, sosanatrika afo be no ovantanina, mitandrema tompoko. Ho toiza koa ny fanazavana ilay tenin'Andriamanitra. Eto zany raha namakytsika teo dia manambara ihany koa fa ilay hazo zany dia misy ataony kitay amindrony. Okanao amerina mamaky tsara eo amin'ny 9:10. Ary eo ihany koa ny anendasany mofo sady anaovany Andriamanitra. Ry havana zava-doza ka ivavany hoy izy. Eny anaovany sarin-javatra voasokitra koa izany ka iankohofany. Mazava tsara ny zavatra miseho eran-tany. Ry havana mila mitandrina isika. Ary rehefa avy eo izy dia manatsatsika ena hoy izy. Ary koa ny ambarany dia hoe ny antsasany io dia andrahony ena hohaniny. Ry havana mila mitandrina isika. Dia rehefa voky le olona hoy izy dia avy manatsatsika ena zany izy ka voky dia eny mamindro izy ka miteny hoe aha, mafana aho izany nahita afo aho. Tena hoe tsy anatin'ny sainy mihitsy ane fa ilay vatakazo dia sampy Andriamanitra kely. Nefa ohatran'iny ihany no andrahoany sakafo atao kitay. Eto zany ny tompo dia mampitandrina antsika. Mampitandrina na statuena Bouddha io, na statuena inona io, dia mila ianao tompo mibebaka. Mila miverina amin'ny tompo satria ho avy ny tompo itsara. Manambara tsara ny tenin'Andriamanitra etoko amin'ny 7:10 hoe ny hazo sisa kosa dia amboariny ho Andriamanitra ho sarin-javatra voasokitra. Dia miondrika sy miankohaka eo anatrehany izy ka mivavaka aminy hoe vonjeo aho fa Andriamanitra ianao. Ry havana zava-doza, ny zavatry ny tany dia nataon'Andriamanitra isika olombelona no mandidy azy. Zany hoe ny hazo dia andrahoan-tsakafo, anamboarana trano. Eo ihany koa ny biby isan-karazany, ao ny biby azo hoanina, ao ny biby tsy azo hoanina. Fa tsy hoe kory hoe andeha anompo zavatra nataon'Andriamanitra isika, nefa ny isika ambany kely no Andriamanitra. Andriamanitra irery ihany no tokony tompontsika satria izy no Andriamanitra. Zay no mahatonga azy tena sarom-piaro amin'ny fahamarinany sy ny fahamasinany. Miangavy ianao amaky tanteraka io verset manontolo io. Betsaka ny fampianarana ho azonao ao. Fa ny farany ambarako dia eo amin'ny 9:20 sy 20. Hoy ny teny tompo hoe tsy mieritreritra izy na mba manana fahalalana sy saina akory itenenana hoe nodorako tamin'ny afo ny antsasany. Eny, nanendy mofo tamin'ny vainafony aho, nanatsatsika ena aho dia ny inana. Koa ny sisa dia ataoko fahavetavetana, iankohoka eo anatrehany vatakazo aho. Ry havana, miankohaka eo anatrehany vatakazo, eo anatrehany vatakazo. Dia hoy ny tompo ny toy ny teny, oman-davenina izy, voafitaka ny fony ka nampivily azy. Tsy mahavonjy azy izy na mahalaza hoe moa tsy lainga va no eto an-tanako havanana. Amen. Ry havana, mila mibebaka isika, mila miverina amin'Andriamanitra isika. Ratsy ny fanompo-tsampy. Jerevy re zanak'Israely. Jerevy nataony Arona, raiso ny tenin'Andriamanitra. Raha nitendra zanak'Israely tamin'ny Arona hoe ela loatra zany ny heviany Mosesy, dia izy ireo nangataka
tamin'ny Arona anamboarana Andriamanitra kely ho an'izy ireo. Nanomboka teo ny fahatezeran'Andriamanitra. Oka hovakinao ny tenin'Andriamanitra. Oka ianao andalina mba ho voafonjy ny fanahinao to. Aza miandry foana, aza mitoky amin'ny olombelona fa mitoky amin'Andriamanitra. Oka ianao amaky an'izay tantara zay momba ny amin'ny Arona izany ilay nambarako teo any amin'ny bokyny Eksodosy 2:3. Oka ianao amaky azy dia ho hitanao ny tenin'Andriamanitra. Eksodosy 2:3. Momba ny Arona izany. Fa novakintsika zao farany zany dia ao amin'ny Korintiana Voalohany 10:4. Andao raisitsika io Korintiana Voalohany 10:4. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Koa amin'izany ry malala dia mandosira ny fanompo-tsampy. Amen. Ry havana, mila isika mandositra ny fanompo-tsampy. Hidina kely tsika amin'ny 5:7. Manambara zany momba ny amin'ny fanompo-tsampy ka hatramin'ny 5:20. Inona ary no olazaiko? Mety ho zavatra misy eviny va ny ena aterina amin'ny sampy, ary mety ho zavatra tena izy va ny sampy. Tsia, fa izay zavatra atolotry ny jentilisa ho fanatitra dia atolony ho an'ny demonia, fa tsy ho an'Andriamanitra. Koa tsy tiako ho mpiombina amin'ny demonia ianareo. Amen. Ry havana, mazava tsara. Eto ny tenin'Andriamanitra dia mandidy antsika andositra ny fanompo-tsampy. Mila mandositra ny fanompo-tsampy isika. Dia izay zavatra zany aterina ho an'ny sampy dia aterin'ny olona ho an'ny satana izany, ho an'ny demony izany. Ry havana, oka isika ifo fa efa ho avy Jesosy. Miverena amin'ny Tompo. Mafy ny Tenin'Ny Fanahy Masina momba ny amin'ny fanompo-tsampy anio. Mbola famonjen'ny Tompo antsika izany. Na inona endrika sampy ao aminao, na de lakroa kakazo ara io ka tazominao foana rehefa mivavaka ianao, na chapelet ara io, ry havana, sampy izany. Na Sarin' Maria ara io, sampy izany. Tsy azontsika atao ny manompo sampy. Tsy azontsika atao ny manompo sampy. Maro ny verset momba ny amin'ny fanompo-tsampy raha mitady ianao. Raha mitady ianao. Oka isika hitandrina mafy mba tsy ho latsaka anatin'ny fahaverezana. Ry havana, misy tenin'Andriamanitra manambara koa momba ny amin'ny hoe mpanjaka vavin'ny lanitra. I Maria no mpanjaka vavin'ny lanitra. Nefa ny olona dia manao fanatitra ho azy. Andao vakintsika kely ihany le verset satria zay no tsapaketo Jeremia 4:20 5:10 ka hatramin'ny 7:10 ihany no vakintsika fa oka ianao no amaky tanteraka ny tenin'Andriamanitra mba alalanao tsara ny tantara. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary ny lehilahy rehetra izay nahalala fa ny vadiny efa nandoro didin-kazomanitra ho an'ny Andriamanitra hafa, sy ny vehivavy rehetra izay nitsangana teo dia vahoaka be dia be, ary ny olona rehetra izay nonina tany amin'ny tany Ezipta, tany patrosa, dia namaly an Jeremia hoe: raha ny amin'ilay teny voalazanao taminay, tamin'ny anaran'ny Tompo, dia tsy hiaino anao izahay. Fa ho tanterahinay tokoa ny teny rehetra izay naloaky ny vavanay, dia ny andoro didin-kazomanitra ho an'ny mpanjaka vavin'ny lanitra, sy ny anidina fanatitra ahidina ho azy, toy ny efa nataonay sy ny razanay sy ny mpanjakanay ary ny mpanapakanay tany amin'ny tany Joda sy teny amin'ny lalamben'i Jerosalema. Fa izany
dia voky anina izahay sady nambinina ary tsy nahita loza. Amen. Ry havana, zany zany no ten'izy ireo tamin'ny Jeremia. Mbola anao fanompo-tsampy ihany. Zany hoe Maria zany no verin'izy ireo hoe tompon'izy ireo. Ry havana, zava-doza fanompo-tsampy. Eto zareo miteny hoe nambinina, nefa zavatra nanjoan'izy ireo dia zavatra hafa no niseho. Oka ianao no hamaky ny tenin'Andriamanitra. Zavatra hafa no nanjo an'izy ireo. Fa tsy hoe nambinina mihitsy akory. Oka ianao mba hiezaka hamaky ny tenin'Andriamanitra, alalanao bebe kokoa izay Tenin'Ny Fanahy Masina ambara. Satria tsy voambara eto avokoa raha ho raisina tsikelikely ny verset rehetra izay omena eto, fa lavabe. Ka ajantsika hatreo any anio. Fa mahereza tompoko fa tiantsika ny tompo. Zay ny anio. Zany hoe miantso antsika Jesosy hibebaka. Hiala amin'ny fanompo-tsampy. Ka hiala amin'ny fanompo-tsampy isika. Fa ho avy Jesosy. Fa afo be no miandry ny mpanompo-tsampy rehetra. Afo be sy ny mpilalao ody. Any amin'ny bokin'ny Apokalipsy, 1:20 sy Apokalipsy 2:15. Ry havana, afo be no miandry ny olona mpanompo-tsampy sy ny mpilalao ody. Ka oka isika ifo. Zay tompokiny anio fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto aho raha sitrapon'i Jesosy tompo. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.